fahamarana ny fanadihadiana mahakasika ny zava-maniry fanao fanafody ny fandaharana ho any anio dia ho raisitsika ireo singa mahasitrana izay nosotomony tao amin'ny départementa chimie dia ho sedraina sy ho fantarina ao anatina laboratoire anankiray mba hahafahana manodina azy ho fanafody azo ampiasaina. Io no ho votoatiny ity fandarana ity miarahaba antsika mpijery ny télévision malagasy anasananao ny fanarahana izany. Taoriny le fikarohana natao hanamantarana ny singa rehetra sy nanavahana azy ireny tany amin'ny département chimie dia miditra ato anatin'ity département ity isika. Ity zany dia département anankiray tena manana ny lanjany tokoa rehefa tonga avy any ireo singa izay heverina fa ho singa masitrana azo atao fanafody ireo dia tonga ato. Inona ny dingana atao ato zany? Jerena aloha hoe toksika ve sanatria io singa avy any amin'ny chimie io alohan'ny anohizana ny zavatra rehetra dia jerena ny raha sanatria hoe mampoizina ve le izy sa tsy. Eo zany mbola misy mizara roa, misy hoe jerena ny ray andro fotsiny aloha, jerena zay amin'ny fatra ambonimbony kokoa dia rehefa hita zay hoe ohatra hoe tsy misy le fanapozinana dia tohizana indray amin'ny raika amby roapolo andro ka hatramin'ny valo amby roapolo andro zay moa notsana hoe toxicité subaiguë dia mitohy hatrany amin'ny chronique hatrany amin'ny telo volana ka hatramin'ny sivy volana zay zany no tena fantatra hoe tena tsy toksika le zavatra tsy manteraka voka-dratsy amin'ny vatan'olombelona. Vita zay mandeha amin'izay fanandramana amin'ny fanasitranana zany hoe test pharmacologique zany. Dia in vivo zany zao no in vivo zany no atao. Ahoana ny atao amin'izay zavatra zay? Mandefa le singa tary amin'ny chimie zany dia fanta reto zany le totozy reto zany le totozy fanaovana le andrana amin'ny resaka hoe poizina sa tsy poizina le zavatra. Reto ve totozy nompiana manokana mihitsy? Totozy nompiana manokana karazany hafa mihitsy reto antsoina hoe Suisse ny anina ny karazany efa voatokana manokana zany reo amin'ny fanaovana fanandramana ohatran'izao. Misy koa azo mampiasaina koa le maintimainty fa ny ato aminay moa zany le fotsifotsy no miasa kokoa. Ity zany zao le tsy ranoka le singa. Ity zany le singa avy any amin'ny chimie dia amatarana azy hoe sao dia pozina sanatria le singa dia alefa any amin'ny totozy zany le zavatra. Any amin'ny vavany? Any amin'ny vavany. Zay dia zay. Arahana maso mandritsy ny adiny enina, jerena daholo ny fomba fiatsany rehetrarehetra, ny zava-dratsy, ny voka-dratsy ny miseho amin'ny vatany. Mety mahafaty izy zany? Misy tena maty mihitsy, misy tonga dia afaka 10 minitra na 10 minitra dia maty. Raha velona somatsara izy zany ka tsy maninona dia zay vao manao fatra maromaro, zany hoe dozy maromaro. Dia rehefa hita hoe io fa misy masitrana amin'izay le izy averimberina, ilany teniko teo averimberina mandritra ny herinandro maromaro. Ahafantarana hoe mety hisy fiantraikany amin'ny olombelona ve le satria tsika rehefa mihina fanafody tsy indray mandeha ihany fa maromaro. Arahana maso ny fiatsikan'le biby rehetra mandritra n'le test de toxicité hoe pozina ve. Anisan'izay fanaraha-maso zay ny fampiasanay an'ity appareil ity rotarota dia apetraka eto zany, apetraka eto hijerena hoe sao dia sanatria ohatra hoe mamy le fanina le voalavo na koa hoe lasa matoritory ohatran'ny hoe sédatif dia raha ohatra fanina izy na mamy dia na matoritory dia tonga dia milatsaka izy, milatsaka ohatr'izay dia hitanay ato zany hoe nandritra ny 4 seconde izy no naharitra teto ambonin'ny zavatra ity vao milatsaka izy dia efa misy taremarika miseho hoe zao seconde no latsahana. Zay zany ny antony anisan'ny fampiasana fandrefesana ny tanjaky le voalavo nalazo le fanafody.
fanafody na koa hoe sanatria misy fiatraikany hoe mamo izy any amin'ny atidohany any miasa amin'ny atidohany any le zavatra mamo izy na hoe lasa matoritory izy misy fanafody mantsy mampatoritory dia mampiasa an'ity fitaovan'ity zahay a zay andrefesana ny fahenon'le le vatan'le biby a ny marary amin'ny tenany zany ty zavatra ohatra ny maranitra loha kely ty apetraka eo ny tongon'le apetraka eo ambonin'ny tongotry le biby io a dia manindra n'ity pédale ity zay dia mikoresy mandeha ty zavatra ty misy tsindry zany mia mitombo le tsindry miatra amin'le tongotry le hanina ia fa rehefa hoe manana asa ody fanahitainana le fanafody dia raha manana asa dia ela izy misitrana io fa raha tsy misy asany dia vetivety dia eny le marary dia sotominy anarana zao tsika indrizana sorony tongana eny le marary zany any dia raha ohatra ka tonga ty zany mbola tsy mihetsika mandaitra zay mandaitra le fanafody hoe manala fanahitainana antidouleur na anadisika filazana azy dia zany anisany karohana eto ato amin'ny ity toerana anankiray ity indray ahitana zavatra maromaro ity zao hitantsika io misy vovojavatra izy io vovojavatra izy io ty vovojavatra ty dia tsy inona akory fa io ilay narahantsika avy any miainga avy amina zavamaniry isika dia nandalo amin'ny fikarohana nandalo fitiliana nandalo ny famantarana ny zavatra misy ao anatiny nandalo ny famantarana ny mety ho fiatraikany dia tonga ato amin'ity toerana ity efa dingana faraparana izy ty amin'ny fanaovana fanafody inona sy inavy no ataontsika ay ny ato zany dia ny département ny pharmacie galénique zany hoe ny famadiana ireo singa izay mandaitra ho lasa forme misy karazany maro zany ny ato misy ny fanaovana gélule misy ny fanaovana sirop suppositoire dia ny misy comprimé fa ny hojerentsika androany aloha zany dia comprimé ny hojerentsika androany zany dia ny famadiana azy ho comprimé hoafatsika comprimé amin'izay zany io ilay singa izay mandaitra dia rehefa nisy zany ny fandinihana ny formule zany hoe formulation hoe firy ny fatra izay mapety ary ho ampiasaina entina hitsabona dia tonga eto zany tsika dia andefa anazy miaraka amin'ireo fangaro dia ity zany ity machine anankiray ity natao hoe mélangeur zany ato daholo zany mafangaro ilay singa skafana afangaro zany ilay singa rehetra samihafa izay namboarantsika n'ilay comprimé dia mifangaro izy ao dia mifangaro izy dia mandeha amin'izay tsika amin'ny atao hoe granulation azahoantsika nyray potipotiny dia vita rehefa mahazo an'ilay granulation tsika dia mandeha ny tamisage mandeha zany reto tamis zany reto izay misy diamètre maromaro efa voarefy daholo zany efa voarefy daholo ohatran'le fampiasana an-trano ohatran'le fampiasana an-trano misy refiny zany dia arakaraka ny comprimé arakaraka ny comprimé ao ataotsika no ampiasaitsika anazy misy ngezangeza misy manify ary misy ny tena bitika rehefa vita zany ny avy nanao ny tamisage tsika dia tonga eto amin'ny machine comprimeuse eto zany namoatsika an'ilay comprimé boribory izay efa misy lanjany sy refy ny reglena zany hoe nahitsy arak'izay dozy ilaina ampiasaina ho an'ny olombelona ny tokomoa ny dokotera moa zany dia efa misy hoe 500 grammes 250 grammes atiny zany dia efa voafaritra nanomboka hatramin'izy nanaovana formulation hatreto amin'ity machine ity eto zany no mamaritra n'izay zavatra rehetrarehetra dia rehefa azo amin'izay ilay comprimé dia tsy maintsy mbola misy zany no hoe tena manaraka ny norme ilaina ve nety ve ilay lanja nitadiavintsika tany amin'ny voalohany dia eo amin'ny contrôle qualité amin'izay zany tsika dia rehefa azo zany ilay comprimé dia manomboka aloha tsika amin'ny hoe fandanjana azy zany hoe nitovy daholo ve marina ve ny lanjany izay zany natao hoe homogénéité de masse dia misy eo amin'ny arakaraka ny norme
norme zay ampiasaina zany a mety roapolo farafakeliny a dia averina misy esse zany a azahoantsika mahazo statistika zany hoe tena marina tokoa ve ny lanjana dia izay zany nampiasantsika balance de précision andanjahantsika anazy tsy marina ny lanjana zany dia potehana igny raha tsy marina zany lanjany a dia tsy ampiasaina iny zany fa manao hafa indray satria tsy hitovy ny fatran'le principe actif ao anatiny dia iny zany zao a lanjainy io zany zao 1 gramme mahery be zany zao io dia rehefa vita zay zany zany hoe misy zavatra mbola ahitsy zany ao anatiny raha ohatra izy mihoatra na latsaka dia vita zay a dia mandeha ny atao hoe dureté ity appareil ity indray zany ahafahantsika mijery hoe mahafitaky ny ahoana le comprimé atsika ka ho levona ve ho voatelitsika ve dia ty test de dureté ty zany nampiasaina izay misy mandrefy ao zany a hoe hatramin'ny firy izy a no potika arakaraka le norme ampiasaina no takina zany miankina amin'ny norme takina zany any amin'ny 120 anoany izy zany izy zay vao potika iny zany a contrôle anankiray fandroany zany dia entindray a misy atao indray ity natao hoe appareil pour test de délitement ity indray zany a misy rano a izay mitovy amin'ny ao anatin'ny vavonitsika namboarina zany a ao daholo ny pH sy ny rehetrarehetra dia raha ao anaty vavony ary izy zany efa reo anatin'ireo le comprimé teo a levona izy a ary afrina ny fahalevonany dia mbola misy paramètre maromazo azy refesina ao anatiny ao hoe ny pH ve manahoana par rapport amin'ny ao anaty vavonitsika zany hoe mety akarary vavony be ve io sa mety anahoana zavatra rehetrarehetra zany zany a ao anatiny le contrôle qualité izay atao ato amin'ny ty département ty tena hoe vavony mandehandeha zany izy ty vavony mandehandeha zany io satria ny rano ao anatiny io a mitovy amin'ny ao anatin'ny vavonitsika zay dia io zany a iandrasana zany misy chrono ao a dia jerena dia rehefa levona tanteraka izy zany dia fantatra hoe firy minitra ve izy ny levona dia mifandray amin'le fenitra le norme nyteneniko teo ihany hoe firy ny takiny dia ampanarahana an'izay zany raha ohatra ka le izy zany tsy mety a dia tsy maintsy miverina indray tsika any amin'ny formulation dia mamerina indray zany mijery hoe inona le fangary mety tsy apety an'izay zavatra izay ty indray zany a mbola appareil pour test de fritement napetraka ao anatiny indray zany le comprimé teo a fa eo amin'ny folo eo isaky ny mandeha zany ny analyse indray mandeha nijerevana ao anatiny indray zany hoe raha ohatra ity comprimé ty a hoentsika mandehandeha vaky ve izy firy ny vaky ao anatiny dia amin'izay fotoan'izay zany tsika manaraka foana n'le norme izay teneniny eo hoe tokony rafolona le fatao a dia tokony ohatrotr'izao izy a raha manaraka ny norme ny antony zany contrôle rehetrarehetra ataontsika zany dia mba hitenenana hoe raha ohatra zany ka malemy loatra le comprimé namboaritsika dia tsy mety mafy loatra tsy mety fa tsy maintsy tafiditra tsara ao anatin'le norme izay takiny anisan'ny karazana norme izay ampiasaina ato zao ohatrany a ny pharmacopée européenne dia zay voalaza ao anatin'izay zany a dia ampanarahana an'ina ny fanamboarana ny comprimé zany raha ohatra ny hoe entina mandeha le fanafody na ohatra ny hoe na le emballageny koa emballageny koa zany a iny conditionnement mbola étape anankiray a izay hafa koa iny fa miankina amin'izao zavatra zao miankina amin'izao zavatra zao zany ny ahafahantsika hoe nofinosina atao anaty iny izy a sa ve izy atao anaty boaty a sa ve izy izay arakarak'izay zany a no toyan'ny asandray rehefa tapitra ny fandarantsika tao anatin'ny fandarana maromaro ny fanesy dia tete amin'ny centre national de recherche de produits pharmaceutique anakinarpa isika nijery mahakasika ny zava-maniry fanao fanafody no jerentsika tany zany midingana rehetra lalovana eo amin'ny fikarohana mba hahatonga azy ireny ho fanafody e manara-penitra amin'ny fandarana manaraka dia loha hevitra hafa indray no hoetin'ny fandarana karoka siketrika ho anao mametraka ny mandra-peona tompoko lahy sy tompoko vavy